Tsara aty Inde izao maraina izao ny ekipam-pirenena Malagasy izy tena Madagascar amin'ny fananana robotika izay atao aty Bombay ary tsy nisy sagasagana tena an-dalana fa nafinaritra ny fomba azy. Eto izahay dia misaotra manokana amin'ny batirana repoblika nanohana tamin'ny fisaofandehanana izao satria raha tsy teo izy dia tsy afaka nanteraka izao fampianarana izao izahay. Ary manentana ny tanora ihany koa ireo famiresaka siansa satria io ny lalana hoetsy hitantsika mety nambarisony Madagasikara. Sotra zay ataoko.